Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny talata, 21 jolay 2026 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alarobia 22 jolay 2026 amin'ny enina ora maraina. Mila malina ny eny an-dranomasina na tsy misy aza ny fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana. Tanjon'ny bombaomba hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilaometatra isan'ora any avaratr'i Vohemar. Adin'ny mpanonja nanonja be ny ranomasina. Avon'ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Andrahona vitsy. Ho avy atsinanana, avaratra atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa any avaratr'i Toamasina manomboka ny alina ka ho folo hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja nanonja be ny ranomasina. Avon'ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra. Hahatratra 2 metatra indraindray any amin'ny tapany atsimo. Mahanoratra ny Taolanaro. Hanorina tandrifin-drahona any amin'ny tapany atsimo. Ho avy atsinanana na avaratra-atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray any atsimon'i Farafangana. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja hanodidina ny 2 metatra. Hahatratra 2,5 metatra manakaiky an'i Taolanaro. Taolanaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona vitsy. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora amin'ny faran'ny fe-potoana. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana. Tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Kapoho. Andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo-atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora indraindray manomboka ny tolakandro. Adin'ny mpanonja nanonja be ny ranomasina. Hahery indraindray any atsimon'i Toliara. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra. Hahatratra 2 hatramin'ny 3 metatra indraindray any amin'ny tapany atsimo. Tanjona Ankabohitra any amin'ny tanjona Vilanandro. Andrahona vitsy any Baliaka amin'ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andrahona vitsy. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana kosa ny maraina ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho tonina dimy mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, latsaky ny aotra faingo roa metatra hatramin'ny aotra faingo fito metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona mpomba omby. Andrahona mahalana. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hihelina ho avy atsimo atsinanana kosa ny maraina ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora indraindray any avaratr'i Nosy Be. Ho tonina dimy mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo roa hatramin'ny iray metatra.